Ny fananatany indray kosa ary dia ny sampandrarany fananatany teo aloha teo no nahitana kolikoly hiatrangana kolikoly be indrindra efa nahitana fiezahana nefa izany araka ity tatitra ity. Efa mandroso ny ezaka ataon'ny mpiasan'ny fananatany amin'ny fiadiana amin'ny lafin'ny kolikoly ankehitriny. Tamin'ny tatitra farany nataon'ny Bianco dia tsy tafiditra atao anatin'ireo lohalisitra intsony ity sampanasy ity. Ny sokatra androany moa ny zakiaberam-potoana ho an'ny syndicat des inspecteurs de domaine. Maro ireo lohahevitra hidinkevitra mandritra izany fotoana izany mba hanatsarana ny fomba fiasan'izy ireo. Ao ohatra ny fomba hiadiana amin'ny kolikoly ao amin'ny sampandraran'ny fananantany. Ny resaka famindrantoerana ny mpanaramason'ny fananantany ihany koa dia hodiniana mba hialany amin'ny fahelan'ny olona iray miasa amin'ny toerana anankiray. Hodiniana mandritra ity fihaonambe ity ihany koa ny mikasika ilay famindrana lova mamaim-poana izay toromarika avy amin'ny filoham-pirenena ho tapitra amin'ny faran'ny volana jiona ho avy izao. Assemblée générale ordinaire ny syndicat ny inspecteur du domaine manerana ny Madagasikara mariana fa Antananarivo sy fikaranasa rehetra eran Madagasikara ny antony de fandiniana ny manao bilan ny exercice 2015 sy jerevana ty koa inona ny programme ny activité ho atao amin'ny syndicat tonga nanokatra ty fivoriana ity moa ny ministra eo anivon'ny repoblika Narisoana Rafidimanana nisahana ny tetikasan'ny filoham-pirenena ny fanajariana ny tany ary ny fampitaovana. Nanambara ny favononan'ny ministera hifarimbona ampiasan'ny fananantany ny tenany nandritra izany. Fanomezan-tanana amin'ireo syndicat amin'ny fananantany fampijery manjona anankiray hoe ahoana nanatsarana miasa, ahoana ny fomba hiaraha-miasa, ahoana ny fomba ahafahantsika manatsaratsara kokoa miasa mandritry ny roa andro moa no hatanterahan'ireo inspecteur de domaine reto izao zakabe izao. Tonga eto Antananarivo avokoa ry inspecteur de domaine avy any amin'ny lafo valon'ny nosy.